Miaraba tsika isa tokantrano amin'izao alin'ny alahady fahafito amby folo ny volana mey dimy amby folo sy roa arivo izao. Ao anatin'ny fandarana l'actualité hatrany ianao eto amin'ny fahitalavitra MTV iresantsika bebe kokoa ny toetra ara-tsosialy ary ihany koa ny vaovao izay nisongadina tamin'ity herinandro ity. Nisy vaovao nisongadina indrindra indrindra eo amin'ny resaka tanàna n'Antananarivo izay indrindra no nahatonga anay nanasa tamin'ity androany ity an'Andriamatoa Jean Irina Rafanomezatsoa filohan'ny afary malagasy. Miarabanao ho Andriamatoa Jean Irina Rafanomezatsoa ary misaotra anao avy hatrany nanaiky ny vahiny ny fandarana tamin'ity androany ity. Miarabanao namana marika, miarabantsika mpiaino isatokantrano, miarabana roa namana teknisianina mankasitraka manokana ny televisiona na MTV na pitranao anay amin'izao fandarana aktualite izao. Tamin'ity herinandro ity dia nametraka an'ireo atotataratasy filatsakofidiana ny kandida lohalisitra anakifolo. Nametraka ny atotataratasy olatsan'zareo ho ben'ny tanàna n'Antananarivo teo ihany koa tamin'ity herinandro ity dia fantatra ny filohan'ny delegasiona manokany tanàna n'Antananarivo vaovao ho anao Andriamatoa Jean Irina Rafanomezatsoa. Nareo somary manana andraikitra bebe koa amin'izay hoe lafi ny ara-tsosialy indrindra ny sosialy mbahoaka zay. Inona no andrasantsika amin'ireo kandida izay ho be ny tanàna atsoatsy ireo? Mara zany namana marika ho an'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra manokana aloha angamba no resantsika dia iraha malala ireo olana goavana misitra ara-tsosialy. Anisan'izany a manomboka amin'izany angamba nenenivon'ny fokontany tsiraray avy ary zay mihitsy nety ny anomboako ny adihevitra hoe ho anahy manokana dia mahita ny tena olana ne nanomboka tamina fanindrena sy fokontany tamin'ny taona tamin'ny andro ny tompokilahy kivilira Zanamasy tany hoany angamba nisy nanomboka ny fanindrena sy fokontany fa tsy mividina tsony sy fokontany a dia nanomboka sepotra koa ty tanàna n'Antananarivo ity. En plus zany any zavatra tiana olana mahakasika ny resaka rehetrarehetra ohatra ny hoe matetika ny ben'ny tanàna n'Antananarivo dia lasa miakatra lanja kokoa angamba hoe lasa tsy maintsy avy eo foana ny toerana ikarana filoham-pirenena folomena dany kandida. Inona no andrasantsika aminy? Ny andrasana aloha zany dia izay hoe tokony tena promesandry zareo a ijery ny fampandrosoana ho an'ny tanàna n'Antananarivo satria ny fototra lehibe ara-pôlitika ny dia ohatrany niainga foana atao amin'ny resaka ben'ny tanàna atao matetika ary a eo indrindra indrindra raha mamiraka an'izay tsika hoe inona no andrasana fa vahoaka zany tena marina miandro hoe inona ny fanovanany ity tanàna n'Antananarivo ity satria iraha manaiky tokoa fapotika izy ankehitriny tsisy tsy milaza fapotika amin'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra. Nefa kosa manoloana an'izay rehetrarehetra izay ahoana ny fanarenana, ny fanarenana io dia resaka toetsaina foana izay olan'izay zany ny zavatra lehibe ary eo a tsy tsapa-tsony ny zavatra tokony ho tsapa-mpitondra ho matetika izay hitondra ny tanàna eo dia tsy ampitsony ny fandraisana andraikitra ny vahoaka satria ny zava-dehibe indrindra dia ny hoe ohatra ny fivoriam-bepokin'olona tsisy an'izany fivoriam-bepokin'olona zany ny zao tanatin'ny tanàna n'Antananarivo ny asapokin'olona izay nisy foana hatramin'izay hoe raha mpandrosotsika hiaraka anadio tanàna imbonina antsika tsisy an'izany tsony fa dia ny hoe lasa ohatrany hoe lasa ny vahoaka ny raviravy tanana le mpitondra lasa rehefa avy eo lasa olana lehibe raha itentsika an'ireo fako be da be to amin'ny tanàna n'Antananarivo. Ny olan'ny fako anie ny tena marina ny sambatan'olona namanadihoatra ny ahoana namanadihoatra ny ahoana ny kommunina sy ny mpanadihoandreny fako ireny fa misy tena atsipy fotsiny le izy atao anatin'ny lalam-bahoaka ohatra zany ny tatatra manorona amin'tsy lany zany le izy satria tsy ampitsony ny fanentanany ny fotony io moa zany somary manjavozavo kely amiko ihany ny resaka constitution mifie satria raha hita ao anatin'ny constitution dia milaza fa tokony iainga avy any fokontany ny président fokontany zany tokony conseil municipal d'office dia atreto zany zao mbola anjavozavo ihany koa hoe atraiza zany zao a raha tonga fifidianana be ny tanàna zay nandritry ny taona maro nefa tsisy marina fa lany mandany be ny tanàna satria raha tsika malala fa nanomboka tamin'ny ny alàna teo amin'ny fitondrana ny be ny tanàna n'Antananarivo a matetika zany hoe tsisy be ny tanàna voafidim-bahoaka fa tratrany PDS io foana hoe lasa président délégation spéciale foana ny olana. Iny koa moa zany tao anatin'ny actualité a nisy famitra-pelana ny PDS zay tiako homariana mihitsy zany androany hoe io a tsy moramora mitondra ny tanàna n'Antananarivo reo lesoka nandritry ny taona maro nyfanesy tamina construction illicite reo lesoka nandritry ny fotoana maro nyfanesy noho ny atsitsimana ny olona ina any manao trano eny ambony kanaly dia zay ny zavatra rehetrarehetra zany zany mitambatra anankiray a dia
politika fa tsy fombiazam-pitondra ohatra izay zany hoe nanomboka tany amin'ny fandravana antsena an'Anjoma izay moa zany zavatra tena teneniko mihitsy hoe voarava antsena an'Anjoma dia potika tanin'arivo satria lasa nanjaka ny sinosan'ny karana sy ny entana avy any ivelany a lasa tsisy asa teny ny elakelatrano rehetrarehetra teny raha taloha confection be dehibe tany anatin'ireny tanàna ireny a ankehitriny zany lasa contrera an'izay babi foty dia miaraka mirevirevy dia miaraka mijorojorany ny tela elakelatrano sisa ny tanora dia zay zany anisan'ny zavatra anankiray mbola sarotra lesika koa namana marika ka ho anareo fare malagasy ahoana ny tokony hoe irosotsika amin'izay anarena antsika an'izay teboka maromaro zay inona zany ny hoe ataoko hoe lakle ny fampianarana ve ny tokony hamafisitsika bebe kokoa ny fampahafantarana ny vahoaka ny lalàna ve ny zay ve ny tsy ampy eto amintsika ny fampianarana vahoaka amiko aloha samy tonga sainy ary mino fa samy amin'ny resaka fa ny aza ny eto dia ny hoe ny fanakekeza mpitondra fanjakana sy ny vahoaka izay tokony ainga avy amin'ny rafitra avy any fotony amiko a za manokana zany tena miteny hoe raha samy fitondram-panjakana raha mijeriny be ny tanàna io mantsy zao rehefa ao ariana kely ao a iza manendry ny chef fokontany ny chef distrik ave samy be ny tanàna satria ny chef fokontany anankiray zany mbola discussion ipotra afaka fotoana foy fa raha ny tena marina dia tokony apetraka tsara hoe raha zara zany tena misafidy manokana dia ny hoe aleo aloha fidina mihitsy ny chef fokontany tokony zay aloha zany nyrafitra anankiray ingaina iny chef fokontany iny rehefa avy eo a no tokony ho validena iara-iasa amin'ny be ny tanàna sy ny chef distrik fa ny ahy iverenako foana e ninninona zavatra misy zany amin'izao tsy misy afa-tsy ny fiaraha-miasantsika daholo be na ny mpanao gazety io na ny ray aman-dreny ampanahany am-piangonana io na ny société civile io na ny fanjakana io tokony hiara-anaiky anarina anty tanindrazana imbona anty fa ny zava-doza dia zay hoe ny vahoaka treto a tena tsy misy an'izany vahoaka tsy vonona mpandroso ny firenena zany fa le rafitra mihitsy ny problème mampiraka eto amintsika hoe tamy dia misy any any e zany misy zavatra tena mampime mihitsy ndraindray hoe misy fokontany milaza fa tsy afaka amin'ny certificat de résidence olona anankiray zavatra misy amin'izany anefa ahoana moa ny tsy akany olona io noho ny adiady a mifamalina ny chef fokontany sy mivadiny olona anankiray ohatra hoe mitanàna dia lasa blocage ny fahaizana an'le administration zany le fanaovana service an'le vahoaka ny fanentanana za zao mahita fa mahita fokontany a tena miteny aminao hoe zay le anankiray hoe tena raha vao misy maty eo am'le tanàna anankiray dia miara-mirodirodo ny olona raha misy mpangalatra eo am'y tanàna anankiray dia miaraka amresaka le olona am'izao ane raha misy namana marika ny hoe fiantsoana vonjeo e dia makabara zay da raha vao mahay manamafy liditra aminy ataonao sasany satria tsy antsony le solidarité mamerina zay solidarité zay a zavatra anankiray tsy voatery volo io fa io fivorimbe pokontany io dia angatahana mba hiverina ny kôty pokontany manontany amin'ny 192 pokontany eto Antananarivo renivohitra firy no tena sa mampiseho vahoaka fa ti ny volanditra sy ny volavoaka nefa fokony olona ny tompony raikitra voalohany ozy ny lalam-panorenana dia izay zavatra zany olana lehibe amintsika hoe atraiza raha ny hijoroantsika amin'ity resaka tanànana Antananarivo ity ratsy ireo vahoaka tsika moa zany tena marina ary zay mampalahelo amin'ny be ny tanàna zay fa milaza azy amin'ny folomena dasatsy zao hoe nareo a zay lany eo ny ray aminareo dia fataro aloha fa noho ifatereny io tena surpeple tsika tenatena disomizina loatra to Antananarivo hoe olona efatra tapitrisa efatretsy no tokony hipetraka eto tafakatra tily tapitrisa tsy maintsy isy ny fandrodanana trano tsy maintsy misy ny fandaminana mpivarotra amoron-dalana tsy maintsy misy ny resaka fanitarana ny kanalina tsy maintsy misy ny fanalana ny fako fa zany rehetrarehetra zany ny olona ne misy zavatra anankiray tena hitanao fa mahasoa e nefany a lasa problèma ny olana zany dia zao hoe tokony ifandray za tena miteny nahoana nahoana mba tsy hiverenana krisy satria eo le mahatonga an'le plakage au sol lasa eo zany le siny hoe tsy mitovy ny hevitry ny be ny tanàna sy ny hevitry ny filoham-pirenena satria maninona le be ny tanàna tsy afaka miara miasa raha tsisy vola raha misy ny trano ravaina eto zay tsy ora zay tsy hoiteny mihitsy hoe andeha iteny hoe tsy maintsy misy anoana an'izany fa raha misy ny trano ravaina tokony efa misy ny toerana amindranan'le olona miloha hoe raha ravaina ity zavatra ty a ho afindrantsika ato zay tsy maintsy nokony efa matora ny fihavanana ary reo a tsisy hafa ny be ny tanàna fa olom-pirenena tsirairay avy nylatsaka ka eo zany a ho an'izy folomena day faninana ho an'ny fanjakana foibe dia tokony hifierina foana le hoe tsy maintsy miara-manavitra ahoana ny anetsehana ny fokon'olona le manipulation le fanetsehana andreo fokon'olo reo zany ny zava-dehibe indrindra mba ho tonga saina hiaraka hifarimbona dia tokony hivierina zay fivorimbe pokon'olo zay a tokony hivierina ireny fanazavana ny volamiditra sy mivoaka ny fokontany tsirairay avy ireny a tokony hipetraka tsara hoe fifampiresahana fifampiresahana ny raha miainga ohatra misy ny trano ravaina tokony ho fantatra jereo anao tsara fa indrindraindrindra teny hoe kadim-bahoaka
misy ny fandravana trano ataony vatitasy ny moraika ity fa propoktasy le siofokotany ny jian'le olona satria tsy malala fa tsy ny ray aman-dreny voalohany eo le izy dia lasa miady le fiarahamonina lasa tsy volamina le fiarahamonina izay indrindra efa tokony iomana ve zany tsika mponina Antananarivo amin'ny hoe mety isy fiovana rafitra na hoe infrastructure ao anatiny ity manda ho ataony reo be ny tanàna vaovao ireo hitanao resaka mbotaiazy zao raha jerintsika ny resaka mbotaiazy iza moa tsy anaiky hoe efa tena tiry loritsika raha izay fa ny resaka mbotaiazy iza moa tsika ny tsy anaiky hoe resaka toetsaina hitanao rehefa misy ny taxi be zao raha ny tena izy eny ny taxi be jerentsika fa tena rehefa mitoerana misy taxi be dia lasa ny mbotaiazy fa zay problème mampetraka izay hiteny raha ventsika hoe tsy mahazo miasa ny taxi be nefa tsy maintsy hiasa izy fa hitentsika ny hoe inona ny zavatra ho atao mba hifampifihezana ao anatin'izay zavatra zay hoe mba tena raha miodina ohatra ny taxi be mampinainaina olona lava amin'ny taxi be io le manao vody azy ozy ny fitenenan'izay dia raha tena miodina nefa io dia mitovy foana le izy fa misy blocage anankiray raha vao misy rainy eo aloha dia misy katansa enjehan'ry zareo ohatra zany ny problème antsika amin'ny resaka tsena mpivarotra morondalana ohatra ahoana ny hijerevantsika mpivarotra morondalana nio raha metraka tsika makasika mpivarotra morondalana dia zao hoe misy ny tsena manara-penitra be dehibe fa ny problème any anatina tsena manara-penitra tsy mazoto hiditra malalaka tokoa Antananarivo be dabe ny tsena mbola hiala dia ahoana ny zavatra iainana amin'izay eto zao dia misy zavatra fanontaniana roa apetraka ho an'ny be ny tanànao inona ny avia androanytsika mbola tsisy ny fifidianany mbola tsisy ny propagande fa ametraka tsika manana problème ny eny mpivarotra o bagdady zay ny kommunina Antananarivo renivohitra mandrakike ao aminy satria io tany io a raha ny fahalalana azy dia lasany orinasa zao vena mametraka faharoatsika ny resaka mpivarotra omikomina raha araky ny certificat de situation juridika dia hoe any simady io simady efa manomboka anala iza zany nietraiky andray an'izay problème rehetra i be ny tanàna ho avy eo satria ny problème mipetraka ohatra zany raha tsy diso koa manana problème mposa zany hoe zao tsika dia efa tokony iomana arak'izay teny sy nyfanontaniana napetraka ao izay hoe ahoana no anambarantsika ny toetsaina fa tokony ainga ny fampiresahany io tsisy nitady korotana ntsoa zay veriko foana hoa hoe randroany na rapitso na amin'ny heritaona no misy explosion sosiale na misy fipoahana ara-tsosialy eto madagasikara dia miteny efa malagasy rehetra mihitsy ny maty tena tsy ekena ntsoa zany hoe inona nisy nahotakotaka inona fa tokony hiara hiasa eto zany zao dia zao hoe condition aza manao fampanantenana pokaty ho an'ny vahoaka ianareo candidat folo menadazy ilatsaka eo satria ny vava taona avao dia tsarany vahoaka reo ilay zavatra anankiray ley hoe ianao ame promesse be dehibe fa vitan'izao vitan'izao io dia miara-miainga amin'ny vahoaka sy ny mpitondra miara-miainga ao fanjakana foibe ao be ny tanàna ao ny fiarahamonina izay tokony hiaraka anarina n'izay rehetrarehetra izay satria reo lesoka be dehibe ho any ainantsika hatramin'ny taona 1960 na zahoantsika fahaleovantena tsisy mesure d'accompagnement ny zany tiny a fety Antananarivo renivohitra na manamarika eto ny toerana be trano azo indrindra tsisy any ambanivohitra tsisy trano azo fa eto Antananarivo renivohitra trano azo daholy jerentsika tsara ndray zao ny olona nasedraintsika reo vao manomboka ny ririnina manomboka ny maintany dia trano tsy tokotsy foroana indray may zany andraikitra na be ny tanàna misy lalana adina lalana io ny andraikitra be ny tanàna servitude de passage ozy ny resaka ny lalàna tokony ombivatapaty ny servitude de passage anankiray fa ianao ny mahita fa 50 centimètre miditro amina tranon'olona anankiray ny iza zany de fois mety ny nanangana tambotato ve sany nanangana trano tato raikitra le ady rehefa aveo arendretrarehetrareny rehefa aveo a lasa fanilihana ndraikitra fa tokony samy iomana na ny vahoaka na mpitondra foibe na be ny tanàna zay ho avy eo fa tsy mora ny anarina na Antananarivo zah mametraka an'izay ary zay mo natonga hiteny anankiray hoe zah manokana aloha dia mialatsiny miala fondro fa zah tsy latsaka be ny tanàna satria tsy hahafahan'izany olona n'izany mihitsy a androany aho mahazo vato arkarantiako fa raha nyfaninana atao mba nahita an'izay ho hitako fa ny problème le vato azoko a rahapitso ivato hoe vadika hoe androany aho zany mahazo osana osana ho businy sisa fa rahapitso omboy omboy tsy maintsy zay io na hoana na hoana satria tena mafy loatra na contrera zay ny zavatra isy raha hoe ny analyzy a andeha anao fandehitreritra indray nareo rehefa ave tarika vahoaka an-dalambe dia hiakatra indray amina resaka titiza mihitsytsika na ohatra zany dia problème ka tsy izay indrindra zany ilananareo hoe fiarahamonin'ny pirenena ampiomana amin'ny vahoaka amin'izay toetra raha ohatra zay satria raha ohatra manko meko ohatra anankiray ianao hoe raha mandalo amin'iny lalana andretany iny zao a misy lalana vaovao vao namboariny ministeram-panjakana misana ny fampitaovana sy ny aménagement du territoire nanamboatra an'iny lalana iny reo a tamin'ny voalohany a ny lamina tsy de be mpivarotra loatra
amin'izao fotoana nefa efa manomboka feno mpivarotra ary manomboka tsy afaka mivezivezy io zao ny fiarakodia sy ny ataoko hoe ireo fiara izay hoe mindrana n'iny lalana iny izay tonga miala avy aria pefloa tonga hatratia akorondrano izay toejavatra ohatran'izay a fikolokoloana sy le hoe tsy tokony ametrahana fivarotana amin'ireny lalana ohatraohatra ireny izay toetsaina izay ve ny tsy ampy eto amintsika rahandro hoe sa hoe le fampahafantarana amin'ny vahoaka mihitsy sa hoe le fampiaratsika nle tokony hoe lalàna no tsy ampy mahatonga an'izay raharaha izay ary tsy tokony hoe nareo avy eo amin'ny fiarahamonim-pirenena ve no mandray andraikitra ampahafantatra ny vahoaka hoe aa ohatran'izao ny ny fomba fataotsika ahafahana mikojakoja nyireny fototrafitrasa lehibe ireny. Raha tena izy zany ny resako teo ny fihezoka ny amezako ny resaka teo teo am'le resaka hoe continuité de l'état avec passation. Hitanao tany zao de azo n'le toerana mamaiky ambin'ny tanàna zay ho avy eo, zany hoe anoy ny asa zay hoafindra amin'ny pds zany any ambin'ny tanàna voafidy mahoaka, fa ny olana androany de mitenytsika hoe le continuité de l'état zay efa vita ve ny deka, satria tsy maintsy misy ny trano arodany zay maira tonga ao, na izy tsy arotana trano ohatra fa iainoainao izy de avy eo am'izay izy nitarika korotana hoe za tsy afaka manao satria voatsakanazy voatsakanareo, fa tokony ampiomaniny de ny androaniny ny vahoaka hoe lelesoka tokony tenany zany reo candidat reo amin'ny propagande zay ho ataony lelesoka nisy tamin'ny taona maro nyfanesy tao de tsy maintsy ho arinitsika zay zavatra zay, satria ny teny anao zay lalana ny teny anao zay ao nanamboatra ny lalana de efa misy mpivarotra sahady ekeny zay, fa ianao ve hitanao le tahotra tsy olany manao propagande de tsy tahotra raha zary tonga eto a ampifaliko nareo mpivarotra zay ny promesinao, satria nitady n'le vatiny any za tsy hikitika mpivarotra amoron-dalana fa za miteny aminao ataovy tsy mikitika mpivarotra amoron-dalanao raha be n-tanàna de alefa sofoninina rehefa avy eo ray volana roa volana telo volana aorina ny alana iny fa mahita ataony vahoaka tsisy le ataony vahoaka levina tanteraka hitany koa nefa ianao hoe aa aleo izy hivarotra eo fa mampalahely problèma tsy maintsy misy foana le conflit, fa tokony araha laiko hoe inona ny olana bon miainga mifampiresahana atsona daholo mivarotra amoron-dalana inona le tena mahatonga anareo tsy hiditra anaty tsena, fa za zao mahita ho any olako amin'io resaka mpivarotra amoron-dalana io de ny hoe fibandro entana vahiny tsy afaka raha hoany an-tsena izy a tsy voafehy eto amintsika mivarotra grossgrossiste sy ny detail ny any anatina mangazay goavandreo andreo ny antsika hiditra any amin'ireo mivarotra telefônina lehibe reo zay akan'le olona mivarotra itsy amoron-dalana telefôny fa mivarotra detaillant izy de ahoana moa ny olona nytereanao hiditra anaty tsena zany rehetrarehetra iza nefa ny tokony anao zany ny atemimeram-pirenena ny mpanao lalàna zany hoe ny lalàna aloha de efa potika ohatra zay zany zavatra misy rehetrarehetra zany hoe irahantsika malala efa nanao ihany ny pds ny asan'andriamanjato teo le nanavateny andotapenaka de torytena kadim-bahoaka de tsy haiko voafaky maly sa oviana le nisy an'le le hoe teny kadim-bahoaka reny, fa problèma zany io de zavatra anankiray mihitsy hoe tokony araka daholo nyfampiresahana aloha de zay le teneniko hoe tokony aingy io ao anatiny fokon'olona samy fokon'olona aloha nyfandresy lahatra tokony ho antsoina zany hoe inona problèma misy eo amin'ny akatom-bahoaka io avola ao anatina toerana ray reo mijoro tena mijoro mihitsy ny fokon'olona mampafantatra mety tsy mety hoe zao zavatra ho atao a manolotra ny sosikeviny any amin'ny conseil municipal sy ny resaka be ny tanàna dimy antso ny fitondrana foibe inona zavatra ho atao tsisy inakorotana fa olana foa ntitsika tsy maintsy hifanenjiky ity ary io rehefa avy eo a hoararoto ny mpanao politika zay ny problèma anizy teto ny olana rehetra hoe a zay zao olana olantsika hoe tamin'ny tolona faranteo zay moa nitindry zareo ilazana azy hoe nisy ny tolom-bahoaka faranteo fa problèma na tolom-bahoaka teo ny rehefa tena nijerentsika namana marika de resaka vidim-bary ny akatra e sy menaka le hoe ampidinina dimanjatso arivo ariary ny menaka de nisy ny zavatra rehetrarehetra ahoana no mafy ny fiainako satria zay zavatra de daviko fa hitatsika rehefa avy eo rehefa tena mandela izy vo mahera miakatra be zany rehetrarehetra zany zany hoe andaontsika tsy anao promesa zavatra tsy ho vita fa andaontsika mihenihnana hoe fampiresaka vahoaka fa tsy maintsy ho arenina Antananarivo ahoana nanarenana Antananarivo eo zany atsona ny société civile atsona ny rehetrarehetra andao hiaraka ny ray aman-dreny am-panahy zay mantsy ny tena olana ho a hoe matetika zao zay mahagaga kely fotsiny tamina mesura fandravana trano hoanina notapinaka sy sisa teo zay ne mahita trano miezilezina be ao anatina kanalina fa maninona io ny tsy nasorona fa maninona le any am'le trano azy le an'olona zany rehetrarehetra zany le fizarana rena tsy mitovy zany rehetrarehetra zany no mahatonga le olona teny hoe tsy mety ny fomba fampitondrana
fanyana rafaina ny hatsy rafaina nefa samy ambon kanala ihany zany zany mila zavatra nakiray tsy maintsy anao aloha na tinao na tsy tinao piatra ny tantandalana fampiarana ny tantandalana nefa ananao fahavalo foana raha ohatra ianao ka io tena zavatra sarotra ho hita eo moa ny fomba hitondrandro zalany propaganda fa amiko aloha ny analiziko dia zay hoe sarotra miaina amin'io fifidianana io satria le kabraraka le lesoka le fahatirena ihany koa ny bentananao tena tokony anana promesse mihitsy ianao n'io resaka exode urbain io tsy maintsy tako hitady mesure d'accompagnement izy amina zavatra rehetrarehetra hoe misy apahany eto tsy maintsy ho findretsy misy apahany eto fa tsy maintsy zao zavatra ho atao jerentsika ane zao ohatra raha vao misy tsina anankiray may firy arivony firy alina ny déclaré matety maray aratsinan'olona misy trano brike mezinezina ary reny misy trano azo may de tafaray le an'olona anazo alalana satria tena mikabraraka ny firenentsika andriamatoa nirina raha fanomezatsoa manana telo volana zao zany ndray filohan'ny delegationna manokany ny tanàna na Antananarivo ataoko hoe anarenana aingana ny tanàna idiran'le be ny tanàna vaovao zay ho voafidy mahoaka ao anatin'izay telo volana zay ve mino ve nareo fa mety hoe ahafahatsika manarina n'le ataontsika hoe olana maromaro zay misy eto andrenivohitra toy ny hoe ny filaminam-bahoaka zany hoe reny ataoko hoe alabotry sy ny fanafihana maro ny tambasy zay hita foana matetika isan'andro eto andrenivohitra toy ny hoe ny fanadiovana ny tanàna ny fakanandreo fako zay somary hita foana hoe savovona be amin'ireny toerana fakana fako ireny raha tsy teny fotsiny hoe nanomboka tamin'ny volana janoary moa ny tena nahitantsika an'izay noho n'le raharaha nitondradrano be teo dia ohatrany adino matetika nanao an'ireny lafiny amin'izay fahadiovan'izay mino ve nareo ao anatin'ny telo volana mety hoe afaka anarenantsika an'izay na de hoe fotoana fo izay valiny angamba tsy avetrany nefa koa mivaliny azo atao eny avetrany io a zany de changement de comportement tena problèmetsika eto Madagasikara fiovana toetsaina ny toetsaintsika mihitsy no lasa olana lehibe satria matetika arane reo olona manaonao foana e no mbola avava matetika za miteny aminao ary ny veriko araha ndray an'ity fitenena an'ity de ataoko ampatsorapo hoe tsisy tamin'ireo nitondra ny tanàna n'Antananarivo na PDS na be ny tanàna tseritreritra nasoana Antananarivo fa ny olana mipetraka de zay zavatra teneniko zay hoe sy rehetra fanapaha-kevitra raisinao de tsy maintsy misy manohatra satria tsy ampy le eo le fahatirena ny tena fahatirena ny problèma na Antananarivo renivohitra na inona ho lazaina eo mampitabe any any investissement tsika ny resaka imo iza mantsy nanao imo na ny fidy na ny filoham-pirenena na ny eny amin'ny fokontany eny malala tany anao fokontany diovinao androany io kanal io fa raha pitso maraina anao foasa amin'ny enina maraina na dio kanal io a mandrapaharivo ny andro fa raha pitso maraina anao de mivirena fa fieny fako ao ao daholo nyfanarin'ny olona diky sy ny sisa zany ny zavatra iainana ao anatin'le izy satria tena efa be dabe ny tanàna tsy manana vc raha ho ataontsika zao statistika eto Antananarivorenivohitra be dibe ny tsy manana vc de inona problèma mety matetika ny ianao na mandeha amin'ny route national tsarabe io voavava mpiasan'ny commune io fa rehefa aveo misy manipy karazany telo volan' zany amiko a tonga de tsotra nyteniko hoe mety azo atao rehefa tena mahatsapako maheny matevieny rehetra androany de tonga saina tamin'ny resaka tsika nasinao eto hoe samy tompony andraikitra de afaka ny fomba raina za le nanary fako tamy fa tsy anary tsony a de voovy io fa raha ohatra kosa ka tamy vo may io mety ho problème marany de zay zavatra zay zany zavatra teneniko hoe io tena nytoetsaina mihitsy ny tokony anaiko hoe tena simpitsika de mifaharoa tsy maintsy mandray andraikitra foana ny fitondrana fohibe hoe ahoana ny anarenantsika nty zavatra ity za zao mifaly mahita an'ireny hoe misy ireo trabonana lefa ny andrano feny zany zavatra zany zany zavatra anankiray ampahatsorapony ilazana an'izany hoe efa mba manomboka matsapa le fanjakana fa zay ny sistema tokony hitondrana azy fa raha tamintsika de anavitsika n'le trabona le izy ny tena marina le teny le tany efa mietiety a de aizany zavatra ho atao fa io na tiana na tsy tiana na androanina rahapitso ny izaniza mpitondra fanjakana eo raha tsy mandeha any amin'ny exode urbain io
manala ato at sisfav sisfam suna mitsan tanan matana river water. Ya zen tepuka na kreifa itramni tepuka manarak sige nishen le fionambe national mfabevana pirenena zen karakaraini FFKM na itana ndro pandeanzara marmar nisha ruo riftu vovo. Eno ni afari malagasy manana izay hoe andraikitra amaha fiaramonim-pirenena anareo izay ho anareo fiaramonim-pirenena hoe manana ny lanjany iny toko hoe lala mifampiavana pirenena iny ary inona ny andrasa anareo amin'ireny tolokevitra na toko atao hoe tsokevitra ihany koa angambany a tamin'ireny nivoaka tamin'ireny lala mifampiavana an'ireny raha ny ao anah ny fampiavianam-pirenena inona ny andrasako a zavatra lehibe mafaly aloha de hoe andao hiaraiasa ny rehetra nizaniza tokom-panohitra nizaniza fitondram-panjakana nizaniza ray aman-dreny am-panahy nizaniza société civile de averiko izay hoe ny zava-dehibe mahomby indrindra de andao hiaraiasa aloha iarahanaikitsika hoe 92% malagasy mahatra tanytsika manankarena inona zavatra tokony apetraka ao anatin'izay zay foana ny any teneniko hoe ny fampiavanam-pirenena de manaiky ny araka iasa le politika sarotra de sarotra ary hitantsika angamba fa de tena be da be mpanao kajikajy politika tena tonga de fanina tanteraka satria raha ohatra ka na de hoe tsy haiko le izy amina pilote na ohatra zany raha hoan'ny mpilalao satria zavatra tsy napozina lasa nytranga nefa kosa rehefa tena zavatra jirina le izy de hoe positivena ny zavatra rehetra amiko zany jeko tsara ohatra tiantsika ny fampivanam-pirenena de ny olona tena mifanakaiky any de andriamatoa filoham-pirenena e sy ny ny filohany teteza mitanika teo aloha de rehefa jerentsika zay rehetrarehetra zay de hitantsika indray angamba rehefa aveo hoe raha tamin'izany ny fahavaly de andriamatoa mahakaravaly manana de nandeha rehefa aveo za zavatra rehetrarehetra zany de hoe ohatra ny amiraly sy ratsiraka sy ny le président rahavaly manana reo mpifavaly mpifanandrana atao anatin'izany fa rehefa jerentsika ny tabatra boriborina ataon'ny FFKM reto anakitelo ny filoha iara-jaonary mampianina ny filoha marakaravaly manana ny filoha amiraly de diratsiraka lasa mpinamana fa lasa indray zany lasa aty amin'ny filohany teteza mita teo olo indray ny lasa nisiny zay olana rehetra zay nefany raha jerena zany zavatra rehetrarehetra ho anay moa zany tsy hetra le mpanao politika fa maolom-pirenena ny tenenana zay de ny hoe raha androany no mifanaraka miresaka ny filoha anakidimy miaraka amin'ireo vahoaka taritina hoe andao ntsika hiaraka masoa teny everina ao anatin'izany rehetrazany fa vita le fampandrosoana an'le izy rehetrarehetra tsy tokony tsy tokony izy zany mpifahavalo satria efa samy miara-nihinana manta sy masaka ireo fa samy miara fandobery ireo le tena mpifanandrina ara-politika lasa mpinamana de zay zavatra zay zany ny zavatra tokony jerena inona ny zavatra tokony atao a fa ho anay zany ny zava-dehibe indrindra de hoe tokony hiara-iasa foantsika anaritra ny fahantrana 2500 azo hevitreretra avy eo lalana anankiray zay ifandrombona samy malagasy mpandrosoana ny tanàna sy ny firenena amin'ny ankapobeny raha za aloha zao mijery manokana manomboka hita zay any nivao fiarahamonina le hoe lapay sosial na ny fitoniana ratsy sosialy zay fitoniana ratsy sosialy zay zany ny zavatra hitako lehibe aloha hoe le enerjika etrehanao ane hoe andeha hivoaka imarika andeha hiasa ti akorondrano e eny an-dalana anao mitaitaina tapoka hoe karaha misy grevy amin'ny 13 mai daiza zany le mpitanyny tômôbiliko matahotra fa sao de zao ohatra zay daholo ny risque ny rehetrarehetra ao anatin'izay le fitoniana ratsy sosialy ny politika de ilaina ny mpanohatra mamerina an'izay ilaina ny fanoerana ilaina ny adhevitra tsy mandroso anao zany raha tsy misy ny resaka adhevitra fa eo kosa le hoe vao mandeha kely mandeha anao miaro de isy ny fidinana an-dalambe isy ny grevy atsy isy ny grevy aroa ohatra anao mety eritreritra hoe za mba andeha indrana volany amin'ny tontonko na any amin'ny anina mba afahako manasoa ny fianakaviako fa ny zavatra hita rehefa aveo de ny hoe raha mandeha zay rehetrarehetra zay a de lasa mipetraka totalina le hoe aya de raha vao mitebiteby ianao nitady ohatran'izany ny mpivarotra ohatra zany rehetrarehetra ka eo amin'io le hoe lapay sosialy io na ny hoe fitoniana raha sosialy io a io zava-dehibe vokatra tsara io tsisy mangataka zany raha zay manokana zao de hoe rehefa tena mitady de tsy maintsy mihinana manana ny heriponao ianao ampiasa ny heripony le vahoaka fa matetika le resaka politika hoe andao ndray ianao an'izao tsiketsika zao tsika zany tokony hiditra foana ny fiainana demokratika hoe amin'ny 2018 misy fifidianana filoham-pirenena andao aloha samy hifaninana hifanasoa vahoaka tokony reo kapasite rehetrarehetra reo fivelarandry zareo rehetrarehetra reo samy manao de taira fifidianana tonga de iza ny navita kokoa iza ny tiany vahoaka ohatr'izay zavatra rehetrarehetra io hoe raha mandeha zany reo zavatra rehetra tiako tenena ao anatin'izany de ny hoe mandeha
miasa ny filoan'ny tetezamita, miasa ny filoan'ny teolomarika ravalomanana, miasa ny amiraly ratsiraka, samy manao azy ho anasoavany vahoaka, tonga ny 2018 dia sy mbola afaka milatsaka milatsaka, dia alefa amin'izay ilay fifidianana, dia izay ilay fampandrosoana firenena, fa ny olana dia izay hoe ahoana ny tadiavantsika foana sabotazy amelezana ny an-danany sy ny ankilany, vahoaka samy matsapa kosa hoe ny rehetra ny tokony samy malala fa fitiavan-tanindrazana matotokony, misy ny ampahana fitiavan-tanindrazana, fa eto izany raha mbola hifanenjika foana etotsika ti zavapona le izy ka izay zavatra izay zavatra lehibe amiko angamba. Mialohany sy fatorana antsika amin'ny fandarana dia tiako asiana resaka kely ilay tetikasa izay nataonareo avy amin'ny afary malagasy, ilay tetikasa hoe exode urbain. Aiza ho aiza zao ny asa izay nitanterahanareo tao anatin'izay taona vitsivitsy, volana vitsivitsy nanaingana nampiainganareo an'ity tetikasa ity? Ya. Ny tiako faritana aloha na manamarika dia ny hoetiko eto ny tatitra ara-bola izay mbola be resaka moa mabe fanontaniana ndrehetra avy aiza loharam-bola ny afary malagasy a, izay mbola teneniko hatramin'ny androana fa latsakemboky ny mpikambana 100 isanjato ny eo amin'ny afary malagasy. Atreto izany dia miteny aho hoe 500 sivy arivo sy ray alina sy enetsy sy 5700 tapitrisa ariary ny volana hiditra tao aminay 275,619,500 ariary. Ny vola voka tao aminay dia hatramin'ny 31 desambra ty kantomeko tia 4,700 sy enetsy a sy 3,700 tapitrisa ariary na 233,644,000 ariary. Ny ambom-bola teo ampelantananay hatramin'ny 31 desambra dia 41,975,500 ariary. Ny tiako tenenina zany dia izay hoe latsakemboka 100 isanjato ny tao aloha, tsy nahazo famatsiam-bolo zay a, mbola tsisy nanampy zay mandraka androany a, akoatra ny ambasady de Suisse rerina mianay 17,500 francs. Fa ny rehetra zany zao a indrindrandrindra moa tao anatin'ny crise iny, tiako tenenina amin'izay toetra ara-bolo zay zany dia midika fa fandrosoana ho teneniko taraka ny fandrosoana hoe naninona tao a tsy nisy fakana vola hoe inona zavatra lehibe tao fa ny assemblée générale nanapaka an'izay rehetrarehetra zay. Zay assemblée générale nanapaka an'izay zany dia miteny aminao androany hoe ny mpikambanao amin'ny afary malagasy 7,000 ny vahoaka eto Antananarivo a dia te hifindranao an'izay exode urbain zay daholo, ary io exode urbain io a dia niverina ao anatin'izany rehetra zany fa afaka hoe aproborobo ny toekarena malagasy ampananany bidabe fitondram-panjakana, ary zay efa mamerina zay tsy maintsy miara-miasa foana zay amin'ny fitondram-panjakana, tsy manoana toko politika zay fa manoana amin'ny fanjakana. Zay zavatra zay zany zavatra tiako tenenina hoe rehefa nijerena zay zavatra rehetra zay a matotonga amin'izay resaka ara-bola zay ny zavatra rehetra dia niveriko fa ao ilay solidarité zay mila fanohanana sy fanampiana. Ny ankoatr'izay moa dia hitantara aminao zany androany hoe izay hatreto dia malaza an'izay manana tomobili dimy zay amin'ny anarany afary malagasy, manana tany 20 hektara zay mibranay aloha sy zatao tsy nanana mibran fandraisan'olona eo dia herim-pony mpikambana 100 isanjato ny nanaovana an'io. Ny ankoatra an'izay a ny centre d'éducation aloha sy zatao tsy nanana zay ny nanao an'io. Ankoatra an'izay ny fitaovana rehetra ao a dia herim-pony mpikambana tamin'ny alalan'ny cotisation. Ny ankoatra an'izay a any amin'ny sonetana zay manana tany 20 hektara manokana amin'ny fikambanana, manana groupe lehibe anankitelo zay zay afaka mitondra herinaratra ao amin'ny tanàna. Paro be zany ny zavatra tiako tenenina, tiako tenenina dia zay hoe matoy zahay mifanaraka ao anatin'ny assemblée générale zay misy étape andalovanay fa miroso amin'ny exode urbain dia niverina fa miroso zay tetikasa zay. Ny exode urbain moa zany ny tena marina dia ny hoe tanàna vaovao misy fiariana, ny firaisankina ny rehetra ary tsisy fanavahana ao anatiny, tsy mety hoe tany hozaraina fotsiny ary tsisy fivarotana tany ao aminay. Mafisika zay tsisy fivarotana tany zay fa hoe ahoana ny apisy ambiance raha omena tany 3 hektara any anebakebatany a tsisy atamanany fantsy secret ao anatin'izay rehetrarehetra zay dia firaisankina. Zay firaisankina zay zany a no angatahanay fanjakana, no angatahanay ndrehetrarehetra zahay a dia manampy ary be dabe ireo misy ura d'accompagnement raisinay be dabe ny trano ravaina teto Antananarivo izay tsy narodana fotsiny tsisy afa reny olo reny dia nytenenay aleo janonatreo ny ady any amin'ny tribunaly a andao hoetitsika andeha any amin'ny firaisankina ilay izy dia andaotsika nyorona tanàna vaovao mihitsy a dia fampironana ny tanàna vaovao io rehefa avy eo a afahana mametraka no avyny taranaka ao, afahana mametraka no avyny firenena, ary ainga be dabe ao anatao fiompiana sy ny fambolena ny vokatra zay ho atao any a. Dia izay rehetrarehetra zay zany zavatra tenenay fa treto zany dia valitiany tsotra dia ny hoe mahomby tanteraka projet exode urbain ary ny verina fa reo tsisy fanafana andritra 1960 nakaty dia zao vao manana betabe ny olona tsy mananafa tsy mitrano foana mandritra nanomboka tamin'ny nazahona fahaleovantena mandrakandrao mpanofatrano foana ilay olona. Dia zany zavatra zany a aleo izy mba hanana ny taniny dia aleo izy mba hanana ny hoavin'ny taranany, aiza ny hoavin'ny zanak'ireny olona tsy ray avy ireny. Dia izay zavatra izay a no mahatonga anahy teny hoe atreto a
titina no fierna rito misy somary teny amin'ny fo atolotra ny fitondrana fanjakana fibe hoe rato ity 4e république ity no hanomezanao tany ny vahoaka maimaipoana anapinao ireny société civile ireny dia ny fierna fa tsy ho afaka ao an-tsainy mandrakizay ny mpitondra izay zavatra izay zany ny zavatra songavitra satria izay ene tsy mpitondra fanjakana société civile izay ny manentana ny olona fantaratasy ara-panjakana ny zavatra rehetra ara-panjakana tsy maintsy miankina foana ny fanjakana eny ary izay ihany koa no entsika manakatina ny fandarana andriamatoa janirina raha fanomezatsofa milohan'izay dia homeko roa minitra ianao menao andevasanao ny afatra ho an'ny mpijerintsika amin'ity alina ity ia misaotra mateviana ampitrano a dia ao anatin'izay roa minitra izay ny lazako fa izay dia vonina andray andraikitra eto amin'ny tany sy ny firenena izay dia mitarika vahoaka andaontsika hiary andaontsika hiasa andaontsika tsy maintsy andray andraikitra eto amin'ny tanàna ary tsy maintsy miasa ianao vo mihinana tsisy antony mihitsy a ametrahanao afa-tsy ny hoe ny arena ny heriponao petraka ho an'ny taranakao ary andaontsika hijery fa malalaka madagasikara afaka atao tsara amin'ny rahina ao anatin'izay rehetrarehetra izay a izay koa mangataka ny fitondram-panjakana zay eto dia misaotra manokana ny lehiben'ny union européenne izay nitsidika ny standanay tetsy amikara ary tena nahita tanteraka ny lehibe ny délégation ny union européenne hoe miendrim-piderana ny zava-bitany afary malagasy ary a miendrika ho ampiana atreto moa zany dia miantso ny rehetra izay fanampy miantso fanampiana miantso tolotanana miantso ny rehetrarehetra hoe andaontsika irona be dabe anavitra ny firenentsika ao anatin'ny fahantrana ho an'ny mpanao politika aleo miara-miasa fa aleo miditra any amin'ny fiainana demokratika tsika rehefa aveo hoe iza no tiany vahoaka na iza dia zay tonga eo tsy maintsy a ajaina foana zay ny izana iza mpitondra eo na ahoana na ahoana dia zay mpitondra fanjakana aminay a tsy afaka mihitsy izay manohatra fanjakana fa tsy maintsy manaja n'izay rehetrarehetra izay ary mametraka ny tanytandalàna ho an'ny olona anara-tokantramo ny olan'ny ady tany ho an'ny mitsindry azoliana sy ny sisa mandray an'izany lalandavany afary malagasy a ary ho faranako ny teniko dia hozaraiko ny numeroana telefony ny afary malagasy dia asiako mail angambany anio hoe ny afary malagasy a dia ny 033 17 743 98 ny azahoanao azy 033 17 743 98 averiko a 033 17 743 98 de ny 034 98 0056 034 98 0056 farany a 034 98 0056 de ny afary malagasy amin'ny gmail.com zany a @gmail.com no azahoanao ny email ny afary malagasy ho an'le nangataka afary malagasy @gmail.com ny site web moa zany a dia ho azonao eny a facebook ny afari koa mandeha dia afaka nifanerasira foana dia misaotra namanamarika napetrano misaotra matevia misaotra anareo raha mana teknisianna dia manao tafandrimandro ho antsika rehetra nanaiky ny haino hatramin'izao aninalina zao dia veloma tompoko ia eny ary misaotra anao andriamatoa jean irina raha fanomezatsoa averiko nefa izy no filohan'ny afari malagasy izay ihany koa no masaka azo natolotra tamin'ity androany itya izay no mametraka veloma mandra-peona ho anareo isy atokantrano any fa dia manasa anareo an-trany anaraka hatramin'ny farany ny fandarana rehetra eto amin'ny fahita lavitra matevi elo maro tompoko